Miarahaba tonga soa. Androany hanao vidéo fohifohy hiresahana mikasika ny izay isa hijanona amin'ilay resaka subliminal ihany tsika, message subliminal. Amin'ity indray mitoraka ity indray hiresaka mikasika ny dian'i Pape François izay ho any Madagasikara. Tsiahivina kely fa 30 taona lasa efa nandalo tany Madagasikara i Papa Joany Paoly. Dia ho resahantsika izay, ho resahantsika ihany koa izay zava-miafina satria anatin'ireo elanelan'ireo daty ireo dia misy zavatra miafina ary tsy dia takatritsika nefa ho atoroko anareo izy androany. Alohan'ny hatombohantsika hanombohantsika anazy dia ny avril raha ohatra ka atao amin'ny isa dia efatra ny place ny toerana misy an'ny avril ao aorianan'ny janvier, février, mars, avril. Donc ao amin'ny quatrième ny misy azy. Dia raha ohatra kosa indray litera isaina le litera le alphabet ao anatin'ny avril dia misy anankidimy A, V, R, I, L. Dimy le izy ao. Dia ny mai ao amin'ny place-ny raha isa izy dia ao amin'ny place-ny dimy. Izany hoe janvier, février, mars, avril, mai. Ao amin'ny fahadimy misy azy, ny litera misy azy, ny litera telo ny alphabet ao anatin'izany mai izany. Ny Madagasikara kosa indray manomboka amin'ny M dia ny toerana misy an'ny M dia ao amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo. Dia ny litera ao anatin'izany Madagasikara izany dia folo. Dia raha tamin'ny le 28 4 1989, izany hoe 28 avril 1989 izany izy no nandalo tany Madagasikara, dia niala tany Madagasikara tamin'ny le premier 5 1989, le premier mai 1989. Ireo daty ireo manome daty iray ihany raha ohatra ka akambana, raha ohatra ka jerevantsika tsara ny zavatra miafina ny ireo daty ireo. Le 28 4 1989, 8 28 ampiana ny efatra manome 32. Dia telo ampiana roa manome dimy. E ao afara eo ny 1989 aloha tsy kititsika iny fa dia raha ohatra indray iny avadika antsika le premier mai 1989 dia le 28 8 le 2 ampitsika an'le valo dia manome 10. Dia ny 32 izay azontsika teo, telo ampiana roa dia manome 5. Dia donc le 10 azontsika tamin'le 2 ampiana 8 dia le 10 ampitsika an'le 5, le 3 plus 2 azontsika teo dia manome 15. Dia io zany izy zao hitantsika lasa 1 5 1989. Dia ataontsika indray le 1 5 1989 ho avadika antsika indray 28 4 1989 na 28 avril 1989. Fomba ahoana ny anaovantsika an'izay? Dia tsy dia sarotra loatra ny anaovana azy. Ohatran'ny nanaovantsika azy teo ihany, raha ohatra indray le 1 5 1989 avadika antsika ho 28 avril dia mora tsotra be ihany ny anaovantsika anazy. Ny ato indray dia le 1989 no ampiasaintsika azahoantsika an'izay isa 28 izay. Le 1989 1 ampiana an'le 9 dia manome 10. Dia 10 plus an'le 8 eo alohan'ny 9 dia manome 18. Dia le 18 plus an'le 9 aorianan'ny 8 dia manome 27. Dia le 27 plus an'le 1 mai, le premier mai dia manome 28. Dia le 5 tsy ovantsika fa ajanontsika eo ihany dia le lasa 26, 28 5 1989. Le 5 efa nijerevantsika izy tery aloha ery hoe 5 raha ohatra ka isaina le avril dia dimy litera ao anatiny dia manome zany 28 avril 1989. Dia andao indray aloha jerena le 6 septembre 2019 alohany hijerevantsika ny hamadiantsika ny le 6 septembre 2019 ou 28 avril 2019, 1989 na. Alohan'ny hamadintsika ny le 9 septembre 2019 ou premier mai 1989. Le 6 septembre 2019. Ny septembre aloha, ny place misy azy, toerana misy azy dia ao amin'ny 9, dia ny litera ao anatin'izany septembre izany dia efa 9 ihany koa. Dia andao jerevana kely hoe le M Madagascar dia misy ny litera misy azy, ny place misy azy dia 13. 6 ampitsika an'le le 2019 aloha jerevantsika, misy 2 dia misy 0 dia misy 1. Dia le 6 ampitsika an'le 2 dia avy eo ampitsika an'le 1 aorianany 0 le alohan'ny 9 dia mahazo 9 tsika. Dia le 9 ajantsika eo ihany dia efa nahazo 9 9 2019 tsika zany. Dia zay zany le 9, dia le 9 9 2019 indray kosa ho avadika antsika 6. Avadika antsika 6 septembre 2019. Le 2019 roa ampiana iray telo. Et donc le 9 septembre angalantsika an'le telo amin'le roa ampiana iray alohan'ny le anatin'le 2019 dia manome 6. Dia azontsika ihany le 6 9 2019. Ilay 6 septembre 2019 ho avadika antsika 28 4 2019. Mijerevantsika izy teo Madagasikara ao ny M ao amin'ny 13 no misy azy. Dia donc ny misy dikany be dia be le toerana nialany ity Papa François ity, samy manomboka amin'ny M daholo ny toerana izay andehanany, ny Mozambique dia Madagasikara dia Île Maurice, samy manomboka amin'ny M daholo, dia samy folo daholo ny litera anatin'izay ireo toerana alehany ireo. Ny Mozambique zao dia folo ny ao anatiny, ny Madagasikara folo ny ao anatiny, Île Maurice folo ihany koa ny ao anatiny. Dia ilay 13 manomboka le litera misy ny isa misy an'le M dia ao amin'ny isa 13. Dia ampitsika ampitombotsika telo satria le toerana alehany manomboka amin'ny M daholo dia lasa misy M anankitelo zany. Dia le 13 ampitombotsika telo dia manome 39. Dia avy eo iny 39 iny telo ampiana 9 dia manome 12. Dia ampitsika ny 10 izay Madagasikara satria miala avy any Mozambique izy andeha ho aty andeha ho any Madagasikara. Dia le Madagasikara ny litera amin'ny Madagasikara zany folo fa nijerevantsika iny teo. Dia 12 ampiana an'le folo dia manome 22. Dia izay 22 izay ampitsika an'le 6 septembre izay nialany avy any Mozambique ho tonga aty Madagasikara dia manome 28. Dia efa azontsika zany le 28 fa fomba ahoana no azahoantsika an'le avril na le 28 4 1989. Jerevantsika ihany le M le 13 le litera ao amin'ny 13 misy azy dia iny le toerana misy an'ny M iny angalantsika 9 ilay 9 septembre zany dia mahazo 4 isika. Et donc azontsika le 28 4 1989. Azontsika le izy. Dia azontsika teo zany le 6 navadika antsika ho 28 avril 1989. Dia raha ho avadika antsika indray zany ny 9 septembre 2019 ho atao le 1er mai 1989. Dia ohatran'izao indray ny anaovantsika azy. Madagasikara dia folo ny litera ao anatiny, dia ilay folo angalantsika sivy, sivy le ma le daty hitongavany aty Madagasikara sy hivoahany kely any Île Maurice, angalantsika an'iny dia mahazo 1 tsika. Dia ilay 13 angalantsika ny 9 maha septembre anazy satria ny septembre litera sivy ny ao anatiny dia ny toerana misy azy ihany koa dia mbola ao amin'ny 9. Ny 13 angalantsika 9 dia lasa 4. Dia azontsika zany 4 efa jerevantsika ty hoe avril. Dia le avril raha ohatra ka isaina le litera ao anatin'ny avril dia 5, A V R I L. Dia fomba ahoana ny azahoantsika amadiantsika an'le 2019 vadika 1989? 2019 dia le toerana alehany samy mifarana amin'ny 10 daholo ny litera Mozambique, Madagasikara, île Maurice. Dia ireo 10 ireo ampitomboantsika 3 dia manome 30. Dia 2019 angalana 30 dia lasa 1989. Dia azontsika zany le 1er avril 1989. Mino fa mazava tsara zay angambany a. Dia avadika antsika indray zany inona ny mbola, inona ny tsy mbola nataontsika. Le 28 4 1989 ho avadika antsika 6 septembre 2019. 28 4 1989 avadika 6 septembre 2019. Dia ohatran'izao indray ny fomba anaovantsika azy a. Le 28 roa ampiana 8 manome 10. Dia antsika teo moa efa nahita hoe 13 ny litera misy ny M. Dia 10 ampitsika 13 le M, M sy le maha Madagasikara azy dia lasa 23. Dia 23 indray kosa ampitsaka 10 amin'le Madagasikara litera 10 ny ao anatiny dia lasa azahoantsika 33. Dia fomba ahoana ny azahoantsika an'le 6? Le 3 ampiana 3 dia manome 6. Dia ahoana indray ny azahoantsika an'le 9 septembre? Dia ampiasaintsika ihany le litera misy an'le Madagasikara satria efa nijerevantsika ty hoe tsy coïncidence mihitsy no andehanany amin'le samy manomboka M daholo ny anaran'ireto tanàna reto, reto firenena reto. Dia 13 angalana an'ilay 4, le 4 avril zany. Dia manome 9. Dia azontsika indray ilay 6 9. Dia fomba ahoana indray le 1989 hivadika 2019? Dia ilay eto toerana le anaran'le firenena samy 10 daholo ny fitambarany dia ireo 10 ireo atambatsika 3 satria firenena 3 no notsidihiny dia nazahoantsika 30. Dia ny 1989 ampiana 30 dia lasa 2019. Dia fomba ahoana indray ny 1er mai 1980 mai, 1989 ho avadika 9 septembre 2019. Ampiasaintsika ihany le 10 le litera 10 amin'io toerana io. 10 angalana 1 le 1er mai dia mivadika 9. Zany azontsika zany le 9, le date 9 le ivoahany kely any île Maurice dia iverenany aty Madagasikara. Dia ampiasaintsika indray ilay 13, le litera 13 ny M, ilay M le 13 raha akambantsika 3 ampiana 1 manome 4. Dia le 4, le 13 zany le 4 ampitsika 5, le 5 mai dia manome 9. Dia azontsika le 9 virgule, le 9 septembre, le 9 date dia le 9 septembre. Dia ny 1989 ampitsika 30 ilay Madagasikara, Mozambique, île Maurice, litera 10 ny ao anatiny dia manome 30. Dia azontsika ilay 2019. Dia azontsika zany le 9 septembre 2019, le 9 9 2019. Dia ohatrohatran'izay zany ny fikambanany satria tsy natao coïncidence ny nametrahana ilay mpitondra izay 13 ny marika ny isa izay ampiasainy. Ny M dia ny literan'ny M dia ao amin'ny 13. Dia ny tanàna 3 izay tsy coïncidence ihany koa, tsy fifantsifian-javatra fa samy mamorona, samy M daholo ny fiatombohany, samy 10 daholo ny litera ao anatiny. Dia tsy misy dikany tsara le hoe miala avy any Mozambique le 6 dia tonga aty Madagasikara le 6. Dia eto any Madagasikara le 9 dia mivoaka kely any île Maurice amin'ny 9 dia miverina Madagasikara ihany le 9. Dia le date ireny zany misy dikany daholo hoe 30 taona tany aoriana sy 30 taona tany aloha sy ny 30 taona aty aoriana. Dia mba jereo kely ihany koa reto an, le signe izay miafina ampiasain'ireto fivavahana ao Vatican ireto satria izy ireo moa efa notenenintsika ihany hoe Vatican izany dia Etat ao anatin'ny Etat, firenena ao anatin'ny Etat. Ao Italie misy an'izany Vatican izany fa saingy tsy Italie no mibaiko azy. Izay efa nataoko tanatin'ny vidéo franc-maçonnerie sy ny Illuminati izay an. Jerevo kely reto an, reto signe be dia be reto an. Misy dikany daholo ireo an. Na leo tanana atao anatin'ny akanjo izay mikasika ny fo an, misy dikany izany an. Signe rehetra rehetra ataon'izy ireo. Toy izany ihany koa ireo ala-jaza marobe ao Madagasikara dia mba fantaro ihany ry gasy a, fa tsisy zaza ho verivery fahatany izany mihitsy an. Dia izay ary ilay isa an. Misy dikany ny nametrahana ilay mpitondra fanjakana eo satria raha ny dinihintsika izao ilay resaka litera sy ny fiatombon'ilay litera telo izay nialana no andehanan'ity Papa François ity dia samy manomboka amin'ny M, ny M dia 13, ny M Madagascar andehanana aty dia ny fanombohan'ny M dia 13. Ary 10 ny isan'ireo litera ireo, izany hoe iza moa no mitondra ny laharana 13 ho an'ny mpanao politika izay napetrak'izy ireo. Izay izay ny androany, mino aho fa tsy dia monamonaina loatra nareo tamin'ilay resaka matematika, dia hiezahantsika raha ohatra ka tianareo ilay izy dia hiezahantsika ho resahana ny resaka zavatra miafina ho afenin'ireto olona ireto. Tsy hoe ny tena miseho te hahay fa izany hoe mba miezaka izany e, mba miezaka tsy manaiky ho ambanian'izany vahiny izany ny tena dia manao fikarohana ny zavatra vitan'izy ireo ve dia tsy ho vitantsika gasy, ny zavatra vitan'izy ireo ve dia tsy ho vitantsika, ny zavatra eto ambonin'ny tany an, samy manana ny lohany an, samy manana ny sainy dia aleo samy mampiasa ny sainy an, dia amin'izay mba hita ny marina. Izay ary an fa isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany an dia mametraka veloma sy mandra-pihaona, aza adino ny manao commentaire, aza adino ny manao abonné, aza adino ihany koa ny manao like sy ny partage, dia eto aloha hiteny kely satria ny ao amin'ny kanto info ho an'izay manaraka ny info ny manaraka ny kanto info dia ialako tsiny eto satria ho supprimer-ko ilay compte afaka atao aoriana kely satria betsaka olona tsy dia mahalala fomba dia manjary manome problème an'ny tenako, manjary manome problème ahy amiko dia mba hialana amin'izay problème izay satria tsy vitako ny gérer ny olona mal intentionné sy ny hi-gérer ny olona izay mila vaniny, hi-gérer ny olona izay tsy dia mahalala fomba dia aleoko mijanona ao amin'ny info éveil sy any amin'ny Facebook dia izay manaraka ana ao amin'ny kanto info dia il faut aleo mi-se basculer any amin'ny info éveil. Izay ary an fa isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany dia veloma daholo. Manaraka indray.